Zay avy ry mialadako tsika tonga am tegna fiadanagna eky eh! Tegna nafy baka fianaragna natantsika tampita igny zay. Zay avy tsika mbô tegna tonga am fiadanagna eky. Tegna isaoragna aloha Zagnahary eh mba nagnampy antsika. Fa le olagna aketo aloha toa tsika tsy mety miteraka toy. Ary antsika ze tokony Frederico mbola hiteraka, lasa mijaly ny zaza eh! Ary antsika fa mahay hantitry. Ke ino hevitrintsika amizany madama? Atsika anie nagnarany manankarena be magnantô e, nefa ko tsisy zanaka, zava-poagna fô zany, azovy alo andova fanagnana atsika reo, tsisy. Ata friry môla koa sa ata saosy patron? Ma anataoko lahy tsy mahalala fomba eh, sady tsy magnonkogno, tsy magnano azafady. Ana tamin'ny Sénat tegna ndraiky mbô nianatra ve avy hely tohogno? Aa azafady patron fa igny fa tsy atako eky voalohany sady farany. Za sakavy ambarako anah zany raisa hoe farany tsy tiako zaza impoli be magnanio i. Zy atao friry, zay fa nama andiana fa zay mbola hikoragna. Ary zao kara volagniko aminah raisa o, izy koa mipetraka aminay akato mbô mila olo magnano lamba madio, za tsy mila lamba kara kitapo kafe io. Ke za boka patron mbola tsary namezanare vola, efa roa volagna zay za mbola tsary nahazo karama. Akory ko marata anah zany madama. Anah zany magnano raha magnanjany atsy ambony tavan'olo ameo azy. Izy anie reraka e! Tegna tsy tiako antsika mikatramo olo io ary tsy manjary mikatramo olo zany. Aleha mandehana amin'ny fahamarinagna fogna. Zao izy raisa oe! Adignako nagnome raha zany enah fa tsy zah vogno hikatramo anah. Avia zah magname raha zany. Efatry hetsy izy emekenah. Satria boka roa hetsy isam-bolagna karaha manaminay ao ato. Zay aminjay efa mandiana, maratra lako. Vola zany koa fa mekenah. Tsy ilaiko mahita anah misikigny lamba maloto be magnan'iny tragnonay ato eky zah. Zay fa nama Ndiana. Ia patron misaotra. Bon, antragno malôha re madamo e! Za njay ry zalahy miasa magnano orinasantsika akao tsao fogna mangalatra ry zalahy reo, tegna mila raha maso akaiky kony izy reo e! Aô, fa na koa mipody avy agny mindaisa tsao fa fa lany dessert antsika. Ia. Maharegny tsara aminakahy izy niany, za hangalangalany zesta am ramose akeke. Mihevitry moa izy moa tsy za nampitriky izy niasa tato fa tsy ramose ky mahakamo mitsy raha tsabony toaka raha manara isa 400 zy koa misy raha magnantô am magnaraka dia sy ramose ky tsy eke ngiah ana minenanenagna za fa tsy ramose keke mahakamo za koa sy atsiaka anazy io eh. Za kony madame tsary no nagnantegna hoe anare ndreky ramose nare ndeha mipetraka fagnotoniagna aminahy mikasiky lamba tô e de zegny zao f'teto f'vôla. Ary manomboko maraigny basy za tsy mila mahita ana misikigny lamba maloto be magnani ana ze mandeha ana mividy lamba ary hotra anao andeha disco igny anao akato mila madidy kany zany. Zagny eky e! Tsy ndraiky ampivadiky raha hafa eky zagny madame. Hivadik'ino? Aa! Izay sy tamy ramose ky Raissa. Ataoko mahita raharaha aminah edy enao e! Are io koa maragnako fofok'aigninaho i. Zazavahinjaly avy agny hihevitry handrebireby fiaignanay akato. Tsy hainah moa zay atao fa nazy doctorat. Anah tsary nianatra fa hitako anao i. Na manoratra agnarana anah amin'ny tsy hainah na teto efa avy nampanoratiko agnarana anah tamin'ny taratasy. Ia basy patron ô agnanaovako azafady aminah ndriky izy koa tsy mety aminare raha natako jiaby regny. Fa anah ndriky mazo matoky za ko mandeha magnano bazare maregny za direct fa hividy lamba vao. Asa mbô amy tragnon'i Feky ny Léopold igny zay ary fa tsy tiako izy magnano derideraka amy landô igny, magnano jangoraka anjareo fô raha atanjareo aminjany. Izy aminjagny fisefagna sigara, miala zagny figiahagna toaka. Za tegna fa tsy tia raha magnano igny e! Ary za amy Léopold igny tegna fa te hindroaka mintsy zaha. Fa nefa ndreky za kara mbola tia hoa tsy foko be zay hisaraka aminazy humm ary tegna misy ologno agnatin'ny tragno io ao eh ambola basy zany dihitriko fa igny ihany ko misy vaiavy takôkô ka mahazo aminahy tsara Léopold igny ihany. Hay! Ino foana moa midrimidry am tragno tsy magnongôgno ty Raissa a! Ary kapanjôro moa ndreky an-tany akao ary fahitako kapa io ka karaha kapam-baiavy fogna. Oasy! Kapam-baiavy manakory hoa! Tsy mbo hainao eky moa olo namako. Lando ô! Aiza keo ô! Lando tsy mety ny disikin'ny kirarom-baiavy magnano igny e! Oa zala, tsy mbo hainao moa filingily Lando a fa izy edy tany zegny magnano kirarom-baiavy magnano io a! Ino moa raha tsokony. Aa ragnon, ninakahy io zaha ladosy ato. Aa, zy moa raha nihina, ambarako fa kapam-baiavin'olo hafa ko mandeha amin'ny varavaragna tragnon'aha. Sady anare mahizy lasiteky mampidipiditry vaiavy akato fa tsy tiako e! Aiza, ialahy ho any koragna magnanjany Raissa oe! Kabarinao avy agny feky jijio ambarao anah moa hanakôry andeha hagnampy ara-bôla am manafo sa andeha anihity zahay eto? Izy koa raha ôhatra moa ho halanao izy midôko am tragnonah toy ato manjary misintaka neny bandy e, manjary miala, zay anie mbola averigno ray aman-dreny. Zao izy Léopold e, tô misy vôla 200 tô, anah mividiana vary, ary aveke tragno tô tsy tiako ngiangiagna i. Tsena sadiran'ny mpamaky tragno ao Kelosogno raha JB akato mbô voaforogny hely koa. Ary evekeo ana aza de mitavandra zah loatra. Mbô mizahava asa akagny. Amizay atsika samy managna asa. Fa tsy ninakato fô nitavandregna amy lomagna tegna i. Sady zao koa anie Raissa e, za koa raha ohatra mahita asa zaho, tonga de tsoriky ny marigny fa na mijanogno amin'ny hasanah io. Ah! Magnano botoboton'olo agny fogna zalahy, za mamelo anah amizay fotoagna. Anatoy zalahy mbô olo bikarama fogna madamo, sa misy bizina hafa zany atanao amin'ny tragnon'ny mpanambola io ao salasala amizany. Za malôha baka hatreto mbola tsy ary hitan'ny masonah tô ke hoe misy mpagnampy araiky miasa amin'ny tragno ke mikarama 200 zany. Ninahy fa nagnahafahafa loatra. Tssy laolo ty, tsy mbô zaranah moa izy i, anah aza miady vintagna amin'ny akôho, efa anjara nihinazy io, ana ze tokony mitady asa koa anjaranao amiloamanao azy. Eh marigny ndraiky koragnana jiaby teo igny Lando fa zao izy raisao e, atsika tô baka mbô samby olo fa goalahy fa geda zany, zaho mbola tsy ary nagnameo voninahitry ray aman-dreninao ke mbô tokotokony hafiriagna zany antsika mandeha amin'ny Ray aman-dreninao agny an-tanambany an-kerika agny. Humm zagny Léopold mbola volagniny am patron eo eh! Satria bka za ze mandeha amin'ny satria bka za ze nandeha akato io raha mangalatra lalagna fô voirika nagnano bazary ave nividy lamba za ve nisolotra hely eto. Ho aza la Raissa oe, tsy azoko mihitsy anie. Kitavandrena zany mba vola hely 200 afanamezana ato hibangagna koa zalahy hividianagna zany lambalamban'ny fatifatin'ny lambanà zany. Ehe, aminakahy akato efa misy vola hafa andividianagna lamba zagny, fa le namezako anao igny tazomo, ataovy tsara kajy, aza lanilanigny amy raha tsisy dikany. Satria bakeo ry patron-ko tsy tia zah magnano lamba maloto re mandoko haninjare, tsy maintsy magnano lamba madidio fogna. Ehe, zany ndraiky anie mba marigny koa raha koragnina araiky zany Raissa oe, sady magnania koa anie atan'olo miasa amin'olo mpanankariagna regny e. Mba mila raha lixe zany raha jiaby antragnondreo na antegna mba miasa akagny mba mila lixe koa. Bon, zay ho izy Léopold fa za handeha e, amaregny ohatrizay koa za mandeha magnano bazary mandalo auto fa sao de taraiky fogna kabokanay tô niany. Ya ya, ok ok ravady e, ok misaotra misaotra ny vôla de bisous e. Ah! Tegna tiao anao Léopold Raissa igny e! Igny laolo tegna zavôtronà fa. Anah tsy mahita anjara mitovy igny eky. Aa ia e! Marigny ndraiky anie zany lando e! Fa zay tanà baka mba fagnatiny miketriketriky mitady asa mba hivolomiko koa izy satria o tegna mampalahelo zany izy igny tsy avoniky anao e! Miasa an-tragnon'olo ao fogna zany izy fa raha tegna mampamelomelo zah eto lando o! Aa! Sode zalah antegna tsy tia ny havany na hoe ray aman-dreny iny koa maty zalah e! Zany laolo tsisy dikany. Antanambony ankerika ko koro tsy lavitra e! Na ino atsika ko mandeha mamaky tany agny mandeha amin'ny rafozana atsika mikoragna aminja Na ino atsika ko mandeha mamaky tany agny mandeha amin'ny rafozagna anatsika mandeha mikoragna aminjareo agny. Ooh he! Anditonon-tegna moa, antonon-tegna! Sarotro raha tanà zany landou, izy rô kô tsy miaraka aminazy, ialagna tsigny fa za tegna tsy avy agny e! Ha ha! Hitanà landou, atsika zay kô raha ôhatra Avy akagny ke voa indrindra avy agny aminjay mipody, mafimafy limay mampahazo ankeriky centre, ankeriky nord regny, mandra-piboahagna am goudron zalah manjofo ny peky jiaby. Tsa, zany problème nare zany Paul a! Atsika kony tsy dahalo e! Atsika ko ôhatra tsy raikitry mô raha defa tsy raikitry zany mody atsika. Fa hitako na anie magnanatra mariny ana zany lando. Fa nanakory moa ko raha ôhatra mba ampiakarina baba mamantapelapelaka igny na tsy raha za fô anaranao eto. Mpa! Aza misy ny ratsy ka! Regny kronty boa mpanasa lamba e! Za tavandray nandeha mpakatra azy, zista vôlanazy fô hoanikoaniky. Ary ave koa lando, manakory ko raha ôhatra araka tapelapelaka zany sao maratsinao amin'inona io. I baka Léopold tsy andeha ho hainy zany ko tsy na andeha mosa zany aminazy agny. Araiky be mamany tsy andeha mosa zany. Fa zany le olo mbola ho agny koragna zany fa fa mafangaroharo mintsy e. Ny famaran'ny baba zalahy e. Ary zalahy olo fa tia bata problème ba tefo eky. Regny anie le olo efa mandeha am 48 ans agny e. Ary manavy mbola hitanà tovolahy mitsangana mbola 18 ans fa vola ny sasa lamba izy hitanà mitorina vidianantsika sesy io e! Anà tsy tokony marodradragna eky anà fa mihinagna fogna raha atantsika. Fa pelaka zany bandy tsisy raha ilagna azy tsisy dikany regny. Mbola mamany mamelogno azy. Karakory zalahy e! Ha zalahy! Ha! Ajanony koragnanà fa avy zany kanalahy zany e! Mipatsiko regny. Ah ke karakory pelapelaka. Ah zalahy e! Tsy azoko anie nareo a! Adignanareo moa programme niany zala? Ah, afa agnatin'ny miambigny anah mitsy zahay io tapelapelaka fa anah problème tsy entina hena avy. Ary anah rô Léopold andah mandeha miseky e! Efa anah fô kony tavela tsy hiseky e! Anah fô iambesagna am raha ataontsika avy miseky anah tsika fa mandeha e! Zay ah, ok basy zalahy e, za handiseky fô sady vola amintsika akato anie mahampy e, 200 na un million. Zany he! Aza niany mety mahampy azy marigny zany niany. Oa Frédéric, ino moa raha mampiasa loha be anah io aka? Eh, akory moa madamo tsy hiasa loha. Tegna mampiasa loha zah ine tegna tsy vonoky anao. Atsika miahantitra tô tsy eto misy zanaka. Zany izy tegna mahavaky loha anah io. Kena ho ino moa Frédéric tsisy zaza tany hela aby nitarimintsika akato? Avy am fagnanany nahatonga zany e! Anah ko tamregny nagneky za niteraka tamin'olo hafa mba nisy zanaka tambelany za otrzay otrzay zany mba fantaro mintsy ka teo fa nare za raha tsy haiko re tamzigny halanah ndraiky. Ehe, moi za Frédéric tsy maintsy sarotiny fogna tamzigny e, satria anah tiako ke, fa mety efa anjarantsika tsy hiteraka tô tsy ho hisy zaza zany. Ao, ary ny toniako ndraiky enah. Ampiasà fahaizagna anao. Atantsika manakôry amizay zany fanagnantsika maro aby reo an! Azôvy andôva azy. Ehe, zany ko ndraiky iarahantsika mandinika e! Afa zany edy mampodinkodigny zahay tsy haiky raha tsaboky. Ke e raha laninao agny mô tsisy zanaka, mbô tarimintsika akato mitantagna fanagnantsika aby reto. Zatôro zany kalahy tôkagna e! Ary havako zany tsisy haiky satria baka za teo nagnambony tegna tamin'ny aregnanahy reto tsy niraharaha ologno ke manakory basy rahavavinah regny tsy mba azahoantsika zaza raiky araiky fô tadiaviky fa tsy mila maro. Ehe Frederic eh, raharaha koa nisy tô eh, rahavaviko araiky niteraka igny koa nato tampitirahagna eh, mboa ny zanany igny nato koa. Ary efa za JK io tavela. Ary havanay tô Frederic tsisy haik eh! Ary tany misy zahay tô tegna lavitry marigny. Ehe eh, raharahantsika toy eh, tegna problème be tsy moramora, ary za hitanà i madama fagodan'ny tension, raha ôhatra za ka le maty tampoko, mbô manakory eky antsika toy, ehe samby eo eky eh. Zay ndraiky za tegna mahatsapa fa raha tsy marigny tsy miteraka. Ny sanany misy magnani ndraiky mangalangala zaza fogna. Hum! Zy ndraiky mbola hividinjare lafo eh! Tegna marigny izany. Odiniato ô! Hum! Mandroso! Ataontsika mpisakafo tompoko eh! Aa! Ia avy zahay. Oe! Ary nadia izy igny tegna nadia marigny. Hum! Zigny kony kô tsy ni-dressegny nagnaniko ny tsy nadio eh! Tsy mahatsapa madio. Ndah de antognontsika sakafo eh! Afa vita ty sakafo zany ary zigny hitako ambory zigny asa raha mbô avy ambanivohitra aiza loatra zigny. Eh eh, atsika ampihinanagna boka magnontanintany havy any. Sao de fogna mbô misy zaza manjary tarimigny akagny elentsika. Ya, tegna marigny raha volagninà zany. Oa Raissa ô! Lôso aiza koa mô nao eh? Anà mampandroso olo mihinagna zalah na rano tsy hita ambony latabatra ake. Io edy le raha tsy tiako igny eh! Afa impiry mipody aminà razana. Olo koa fa hihinagna rano mila ambony latabatra. Anao io tegna olo tsy nianatra marigny. Oa azafady patron eh fa za igny te tegna sorogno loatra za boka mbola setry nagnofy tsôha reto. Ya, alaivo malakilaky baka zay agnatin'ny congélateur zany. Ary eny zala mitady raha agnasiagna anareo fogna e. Tsy mba hainareo raha fa fatay isan'andro zala mbola zary fa raha mavoasaka agnatin'ny tragno toy ato. Ao, manteraka eo aminjay ho anah fa misy koragna tianay atao aminao i. Anao i mô Raissa avy aiza? Avy ambanivolo aiza sa na fa avy Antsohihy aketo fogna? Eh za tsy avy Antsohihy aketo patron fa za hitanareo io avy Antanambony Ankeriky de diako tô zegny ndy hitady asa za zeto nahita ndraisinare. Ke lavitry moa raisa ho misy Antanambany Ankeriky zany aketo? Eh e! Za ankony Ankeriky aka fogna e tsara lavitry aby igny. Ah! Sady aminay ao akakona de ambanivolo fa maharesaka patron eh! Humm zany? Tsy ary hitako baka antanambany ankeriky io fa zaho mbola ho avy agny. Koa misy saboraha am fanambadiagnanao zah avy agny. Volagno fô zah. Haa misaotra betraka patron eh! Ravoravo mintsy kony zanareo nikoragna anazy agny eh! Zao izy Raissa oe! Am havana ambanivolo agny moa tsisy zaza madiniky manjary tarimigny? Afa hitanabo ka zay rony ramose toa tsy fampiteraka de mbô zany tianay halaigny izy koa misy. Humm izy ko amin'ny ambanivolo akagny maro zaza e! Ary zokiko vaiavy efa niteraka dimy ary zokiko lalahy koa efa tsy voahisika ko ny zanany e! Vaiavy araiky itirahany efatra nefa totalin'ny vadiny amin'izagny telo lastikiny. Ha! Dikan'izany anie Raisao 12 ny isan'ny zanakan'i anadahinà zany e! Izy koa atantsika dia kajikajy. Ooh mety farifary akagny mintsy zah mandinika edy ary izy koa taranikanay reto maro miteraka e! Aoka, tonga dia efa ajanonao amin'igny koragna e! Hihinagna malao tsika fa haligny mitondra fisainagna. Oa! Tsy azoko Frederic eh! Antsika kony andeha hangataka zaza raiky aminjareo eh! Ehe, ajanony malao za. Ao, mantera aminjay na Raisa o, atsika malao ha hihinagna. Ma, tiako ankizy koa lay njareo araiky amizany kanery zokiko akagny ambanivolo akagny eh! Satria baka izy koa lay njare araiky amizany kanery zokiko akagny eh! Handova fanagnagna be njare tô eh! Zay vao vekeo aminjay baka lasa tafitry-kavan-jare, manjary tsy hijaly aky zay veke. Zy moa raha pila be magnanira fô zagnanahy Léopold rô. Za rô tsy hitariky koragna fô taritonao e, evan-draha masiaka amany baka olo magnanio a. Avy edy koa nala ndôdy e! Afanao edy tagny naniry za hoe aleo tsika andeha antanambao ny ankeriky andeha mirafôzagnao agny, ke na zeo zany hagnano hamadika koa. Ary tsika tô tegna ialagna tsiny aminà tsy afaka hipody e! Atsika fa fankahita amindreo io e! Fa baraka edy antsika tô niany. Ngiahy tô, fa baraka amin'ino rô? Ana moa henjary. Oadray! Tsy azoko mitsy anala ndô! Ewa fa firy fois ko zay tô mandeha tô e! Ha! Ravinanto! Ha! Tonga soa amin'ny tanàgna nareo! Tonga dia mandroso an-tragno atao nareo e! Hum! Tsy eto tokiky agnaty fo raha magnanjany. Masaiky dignerigny aby kony pilan'ny rafoazagna ngiahy toy e! Ay, aha, mandroso amin'izay anareo mipetrapetraka. Dia kabary avy tagny Ravinanto isany. Ah, tsy dia misy kabary loatra ndraiky Iada fô ndreto zahay e, zahay ndraiky namako tô agny mba izy zany nagnatitra za avy tagny de misy anton-dia hely aminareo ato Iada e. Ke mety fandaharagna azy dôko izy mitariky koragna e. Tsia, ngiahy tô zalahy, na za rô fa manompo masira mitsy mahita azy anah ndraiky magnano zany dia hitariky koragna alôha e, ah. Ia, tonga de ndeso koragnanah tovolahy. Eh, eh, ia, tonga, tonga eto moa zahay tsy hoe zoky antegna fa zandry, fa andeha agnatitry Léopold George antegna dianay, dianay etoy, diako etoy andeha agnatitry azy, ke hi- hifanambady zany zareo ny Raissa e. Ke tegna diako atô io andeha agnatitry azy, andeha agnatroko koragna io aminare. Ke asa manangory menimenina ao aminjany baba fô efa izy zany e! Fa zahay ato ndraiky tegna mbola tsy ndeha vôla fa fimpodiananay fagnondroanay aveo mety maventiventy le hatrokonay aketo. Fa hay be ndraiky ada tsy maintsy hamaly fogna anao mikoragna zany fa nisy raha Giagiagny hely ndraiky ndesinay avy tagny fa somary mafanafana edy e! Boaka vazaha izy toy agny. Ia, ehe, voalohany indrindra malôha misaotra anareo lahy navy tam tanagnanay etoy, tsy nilefa zah ary tsy natahotro, de midika zany fa fagnajagna ho anay ray aman-dreny navy anareo eto, fa zah io misy raha mahalala ny fagnahy zaho ary zah io hagnontany hoe Taiza moa Raissa tsy niaraka taminareo avy tagny? Ah, i Raissa malôha tegna mbola am-periniasa izy agny. Fa izy kô ôhatra tapaka antsika avy etô, tapaka anay jiaby agny koa. Dia agnanaovagna fety maresaka amin'ny fotoagna izay mahamety azy aminareo toy. Tegna za aloha rangony iaignako tovolahy tegna tsary nahita fangataham-bady karaha tô eh! Tegna marigny zany! Zao aloha tovolahy koragna tsara ambaranareo eh! Tegna hatreto malôha aleo aloha ahemotro amin'ny fotoagna mahamety azy eh! Satria aho misy raha banga loatra baka, misy raha tsy ampy. De aleo atao amin'ny fotoagna magnaraka malôha le fangataham-badinareo eh! Zay no tegna marigny. Ia ia iada fa ka ka noho izany de mametra-beloma basy zahay iada eh! Amin'ny magnaraka koa daoko fa efa regny koragnanah igny. Ia, zay aloha izy tovolahy fa amegna lalagna anareo. De amin'ny magnaraka afa tsara ambaranareo fa atao fotoagna matotra tsara e! Avy eo avoria tsara be fianakaviagnanareo, zay avy kere mipody ndraiky mandeha aminahy tô mangataka raisa. Ia e, ninay aby igny edy e, am magnaraka koa. Tssy! Afa haiko teo e, anareo landoha tegna olo tsy nanjary raha anao e, nalaina baraka la olo oa, tsy moelo zany raha, kabarin-jamala koa ndrô kabarinao e. Ko heky nagnano igny tsy le za mbô ndeha ho pelapelaka, mbô heky igny mba olo mba mahay mikabakabary hely noho ny anao. Ary mitsy dinina depasse-tsika landô, hena otrino zeo frais ho ankerikentsoy, aller retour tsika zeo olo rolahy mbola misy hely tarô igny koa raha ramezagna iada tarô igny, lany vola foagna fokony atsika zeo e. Ke le raha anie Paul efa hitako fa tsy possible e! Ary za fa nivolagna taminah tsy madikiagna ny hiadan-dray zagny ho zarao voazinana mbola nahilikina taminah vao raha io de de nagnano igny niafarany e! Izy igny igny. Izy zegny e! Kabarinao varahila à gauche à droite mandeha am lohany, mipody am hongony, mandeha am tagnany, mandeha am lohany. Tsy hay mitsy anareo ko zaho rô mbola mipody ndraiky mianatra kabary fa tsy de mahay ho azy e! Zavo zay toaka tokony mba gegiany tsotsotrotsika am lalagna agny nadokonao agny. Anareo nda mipody akagny landoha e! Tss! Kango tsy nanjary raha fekena toy. Ah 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 hehe! Aza midika affaire an'izany Léopold a! Aventsoy ihany koa tsika mividy leolo e! Ke roa hetsy igny moa fa lany. Am faharoan'ny kabary nandao le tegna izy aminjay anà tsy mila mikabary na amin'enigna na a fa da adino kalesy feky daoko sotosoton-jika andesitsika toy e! Fa nao mamoa-tsampogno mitsy anao ah zalahy kabarin'ny manafo zalahy karaha olo sesitry lobaka. Tsy haiko koa bka mahavoana mbô fahitana azy za ta nangorohoro eh nivôlagna raha igny kô fahitana ho ratsy kabarinah tokony raha nifanifaligna anao e tsy za nangigny be teko ana. Ah! Tss! Za ko fahitana karaha olo ando nangala satroka be na afaka edy karaha kabory favoazagna regny. Zay roe atsika antotraky eto miambigny tomobily igny fô tsisy hevitry. Oa madame ô! Oa madame! Aiza moa na? Oa, tsy eke izy patron oa fa izy loso nandeha am kofira akagny, zagny hafatra nambelany taminakahy ty. Aa, ary izy koa zany basy manterake na ho misy resaka ifanaovantsika. Aa, ia, tsy magnino zagny patron ô! Vonjena zay raisa oe. Tegna vonjena zahay satria baka anateo tam fasahiranagna anao nivonjenay anao nindresinay niasa tato ke ze ko zany zay mangataka famonjegna avy aminà koa tegna za tana antsirambiny. Vonjeko amin'ino moa anà patron ô? Izy koa vitako ndraiky, matokisa anà fa tsy mintsy tanterahiko zagny. Zao basy izy, tô misy vola rehetsy amekenao, ke fagnotaniagna apetrako aminà amizay o, izy koa amekenà ma vola rehetsy toy Atana ino? Hum ah! Fondron-tragno mbola tegna voalohany ifeky. Magnaraka zagny, vidianako vary fotsianakahy. Avy ake koa izy koa mbola misy raha tsy ampy agnatin'ny tragnonakahy akao, vidianako raha madinidiniky zagny. Ah! Tegna ologno vogno hamelon-tegna anao fa tsy ologno variagna hagnenjiky la vie fô. Ary ho za ndraiky raisao e! Raha ôhatra moa zahay ho komena zaza raiky mba tariminay akato asa manakôry? Oa! Za kony patron mbola tsary niteraka e! Ke tsy haiko baka aiza zaza andemeko anareo aky? Aha! Anah anie mbola tsy niteraka e marigny fa zaho ah manakory edy zany zahay baka indragny kibo aminao de hiteraka zany zany ka tsika roa vekeo tarimina ry ny madamiko io. Dikan'izany baka raha azoko tsara atsika roa io hifampiteraka aveke zaza teraka avekao Hitarimin'i Madame Naty zay? Mazava ho azy, hena misy resaka. Haa! Tegna mahery be kony affaire zagny patron eh! Ary mbola mila fandinihigna lava amizany kone. Hay! Rasiko tsara baka na zany tsy hamonjy zahay amin'ny andro sarotro toy. Eh! Tsy magnanjagny ndraiky patron fa ambilà hely mbalô za mbola andia koragna amin'ny ry namako akagny zay de za avekeo magnome valinteny ho anare zagny. Ary ana zay basy tonga de fa ndao mandeha amin'ny namanà zany. Ny any hariva afa mila renky valinteninao. Ke tsy ho alan'ny patron raiky vaiavy igny eky za ko tsy takany agnatin'ny tragno akato. Ehe, zany tsy tokony hidirana. Zany raha isakato mamelogno fa tsy iza e. Zany ny lôhany ato. Aô, ary za basy andeha malaky fô. Ok zany. Oasa, za zany ndray gaga a! Ino koa moa dia mahatsagna tampotampoka toa ihany raisa ô? Ha, misy problème ko ny ampiasagna anay ao akagny e, mahazagny za mandeha hely eto. Problème? Zany? Eh, alefaso edy problème zany mba sao dia hafaka vahanay fogna de mba amezagna solution koa anao. Fa zay tanà io ndraiky raisa o efa tegnorognoro mpakitazona ka madinidinika entagna ndesiko amin'ny ray aman-dreniko egny fô hody zaho mandrapankehany babanao le raharahansika zany. Oa, ke ino moa ahaizana fa zare zagny tsy higneky e? Tsia, zahay ndraiky la landô voavoa igny tagny e! Natany le zalahy igny kabary n'olo favoazagna eky e! Ha! Saiky natiko hono za zay zany madamo am hasa lôhalôhanahy nanjary geda be kony e! Ary ezôvy moa olo mbô takatra nare tao ô, papako sa mamako. Eh eh iadana fogna tao eh, na izy koa nitoakany nambera landô tsy nanjary raha igny tagny eh, ary iny raha tegna maha grave iadanao eh eh, mila mitonga ndesigny zany fianakaviagna ane jiaby eh, zay vao aminjay mandeha mangataka anao igny fanjôzô mampahazo ankeriky ho agny. Ary ezagny tagny karaha ninehineh fô, izy koa za namanare nandeha tagny, i tsy nagnanjagny aby. Ah! Zany rô ajanona ajanona agny koragna zany Raissa oe! Ko hikoragna raha mahakasiky zany edy niany mampagnandô zah raha nahakasiky tantana ambony ankeriky tagny. Ambarany ny problème anao ô! Zao izy Léopold e! Ery patron-nay ao akabaka tsy fampiteraka jusqu'amizeo i! Ke patron-nay raiky lalahy zegny hindragna kibo hely aminakahy zao. Ha! Nagnino tsara be o Raissa ampodiano raiky kibo? Izy io mabarare hoe ohatry fatapera de lapoaly igny regny manjary indramindramigny an-tragnon'ôlo fogna. Ary tsy azo koa o le hoe kibo hindramigny. Ata manakôry zalahy bôkin'ôlo hindramigny ata manakôry izy avy tsara be o. Zaho anao tsary naregny sy mankon-draha magnanjany koa e, ôlo mindrana kibo zany, ôlo samby mikibo anazy. Ah zia zegny moa raha mbola tsy mazava aminah fogna zao basy izy Léopold e! Le patron-nay lalahy io magniry hiteraka aminakahy. Izy avekeo amizay kofa hazo zaza izy agny tariminjareo roa ny vadiny. Négatif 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 izy zany Raissa a! Tsy mety zany! Hum! Poa! La za nangadoha tampoka e! Nangotsiko ho haigny na jiaby jusque vavony egny. Ha! Foagno e! Tonga de foagno asa zany fa hamono za tanora anao. Hivadika am hasa baka zare zany. Sa nampidiriny agnatin'ny hasanà koa le hoe findramagna kibo zany agny? Ke za ndreky magnontany anao, za koa miala am hasanakahy mô anah ahita hasa amilômagna zaha? Ya eh, zao otany Raisao eh, izy koa raha ohatra moa anah mbola tegna agnatin'le manam-pitiavagna zaho, aza adirigna affaire maloto be magnanjany fô maizigny loatra eh, tegna tsy zakako eky zany. Ehe, koragnanah fô baka izy taringesako zagny, fa zao basy za handeha fa sode ela loatra za mandeha tô manjary voasiaka koa. Asa lahy Lando e! Io edy le raha tsy efako magnanognano programme anareo to zalahy e! Antobavinareo doko zalahy tsy voavoalagnareo, mbo hela tsy tavy izy io mamano pelapelaka andrasantsika eto ha zalahy! Calme anao Léopold a! Ino moa raha mahakoropoka anao? Izy zay mbola mipasy lamba. Fa za niany tegna tsy magneky Léopold ko raha ohatra tsy magnome efatr'aligna izy niany. Oa zalahy Lando e! Aza de magnararaotra loatra zalahy re fô zany kony rô fa agnatin'ny herignandro fanasany lamba le hoe efatr'aligny volagnina zany e! Afa izy mitovy izy manasa lamba agnatin'ny herignandro zay zany miaraka mipasy. Mbô tsinjovy jalin'olo fa re zany zalahy hamono antobavin'olo bonheur a! Za tsy miasa loha an'izany laolo e, efa izy zany. Ino moa raha tadiavinareo? Hirevo sa tsy hirevo? Ah! Ery zalahy eh! Misy ino ma ke zalahy? Raha misy proma? Ah he! Mandiana aloha anao tapelapelaka fa mahamay be eto. Ah! Maman'i Lery andrasantsika a! Nanjary Lery ndraiky navy avy any eo nanjary tapelapelaka koa. Tss! Ah! Io koa tena mamoa-tsampy raha magnantoy e! Anà rô tegna mandiana mihitsy anao mpitapelapelaka fô mahamay kony rô afera idohanay eto toy e! Ya zalahy e! Sady za ndraiky anie tsy de madigny ela loatra aketo e! Ary za io antsovin'ny mamako ndeha hagnampy azy hipasy lamba. Fa zay ndraiky zay ohatra vita pasy lambanay, heky za tsy maintsy ameno vola za ohatra 5000, atsika avy eo miaraka mandeha mibalady miboaka akagny. He! Ô zalahy Lando e! Sode zalahy mbô tsy mety raha tanà toy magnararaotra olo loatra e! Za nanana avy teo nifoagnana ndraiky fogna e! Manafo izy amin'io. Za lay olo tsy te hilala e! Mamany anie teraka eny manafo e! Tsy vakiako loha zany Léopold a! De eo koa zare mifampiritaritta amin'izany. Oh avy e avy e! Mialà gny dadinareo e, ma igny madamonao. Moa! Lamba koveta eroa eky landoha e! Araiky an-tampon-doha, araiky amin'ny tagnany. Tokony mba ampianabaka izy minday araiky amin'ny tagnany io. Hehe! Aza mavoa hôvy ny angady. Sady io anie Léopold koa mbala misy tsaratsara lambany agnaty koveta reo mbola aleky e! Akoho lando ô! Anatole lahy mampiangotra e! Zanaky ny mote manindrindrika nandika te. Ya, nagnagny izy teo. Ke manankory moa raha nivolaniko taminah igny zay fa ela nandignana teto. Ma, efa tsara igny moa izy igny, mbola roy aligna i taolan-dreo e! Tao malôha e! Lamba voapaza magname ambiny. Tssy ah! Ze o reviny manafo tsy tafita ziskam-parany. Tô ino ino varany roy aligny tô ino? An? Wala chérie ô anary be saotin-draha mangany mbola sarotra bado fa afa feno ko diniana. Hum! Six heures harivariva za avy eto, mitsangagna eto za amy tany nifankahitantsika zeto i, amezana za ambiny vola zany, i ko tsy azoko, fankahitantsika roa, ary tonga de efa misaraka, ary za mitaditady za koa. Wala ndrô ô! Mbola tena mandragno koragnanà fa mamparary fôna ahy lahy e! Avakeo le harivariva mamehy ambiny vôla zegny e! Bon, andeso tô vôla roy aligny aminà io. Tao izy vadiko ô! Ary izy tao mba tsisy bisou hely. Aah ouii! Mbola tsy fotoagna zilo e! Heno vôla tovy zay vao misy bisou zany. Awa mandehitra fô antegna tsara antegna tia. Ah zalahy e! Raha koa nandao tegna moe fogna za eto e! Potiky aminà laolo mille morceaux mihitsy ny toboavy igny e! Ary ery laolo matanjaka fogna ndray nandao. Hitako ambarako anatsarabeko raha ôhatra andro raiky zay ahaizany tapelapelaka affaire anareo io landao ehe fanojy eky ery rolahy e! Anah moa mihevitry za sy zay rangala vôla zany eto moa hagnome bisou azy? Sagnatria ny vava! Iny ko rô mihinam-paraky mamany tapelapelaka igny e! Bon, Ialantsika rô eto e! Sao dia tsika mbola hitahitantazagna mipody koa izy. Ah zalahy e! Mbola matanjaka ataoko zalahy antoboavinareo igny lento! Za mieritreritra azy igny mety 15 ans mihitsy igny e! Zay e! Oh! Zalahy e! Oh Paul a! Oh Paul rô! Oh Paul a! Atsika rô za mifankalefaka e! Hitanà za tsy mangodogna anare ndraiky Raissa e! Mitsy dikany nga! Manakory no fahatsana loko mena nahy tao ô, tsy nahazo loatra tapelapelaka. Humm oa mama zah nizany tegna mbô regny le tegna gaga regny e, anandreko mamay karaha zaza matetiky voako alahelonah io, avy ake lamba nagnaboaka fotry ihogno, avy ake koa nagnano rouge à lèvre, oa zalah ny tsy ndraiky nagnôhotro menaky eky anah misaora anah io. Tsy izany edy nantineko anao e, magneva sa tsy magneva oa? Eh Zagnahary e, zao izy mamay, tegna ambarako anah ny marigny fô Mahamegnitra mizaha anah indray dikan'izany zy tsy magneva anah ary avekeko mama anah io mandeha aiza andro ko fa haligny e ary amin'igny mama raha tsary fatanah magnan'io ary anah marandraigny tsy maintsy mbola andeha hanasa lamban'olo ny kovety mbô ho takatra anah lera anasagna azy Oa, aza tsy vita i ambilao eo eh, za tô mba misy tany mboagna. Oa zalah, raha mbô ho aiza eky mamako io, oa mama, anah igny moa raha mbola hipody sa fa ho andry agny? Ma, arakaraka ambiansy fogna e! Ambiansy anao ko mafanafana ho anao mbola tsy mody, izy koa tsy mafana ah mody e! Oa Zagnahary e! Oa mama, dikan'izany zany ianao hindeha hamonjy disco eh? Mbô ialako e! Oa, saika dignako sakery misy vôlanahy. Oaa mama, nivanga saky ny tovovavy madiniky renao, ke saiky na indesiny any amin'ny lalaka agny, eh Zagnahary eh. Zoa mama le volagnina aminakahy koa misy adahelinay ambadika agny fô indeso midika etoa fa le na mizesta mandeha magnaragnara-dalana tsy tiako eh, ary izy mama koa misy adaheliky agny tegna ambarako anah fa tsy magneva eh, raha tokony atana zay mitarimy zafy fa tsy iadahely zany mahasetry anah. Tia tegna na zany tapelapelaka ry mba na tanora fô teo sandisandy io totovoavy mba mahay misandy. Azy mba nare tovolahy fô mahay fitiavagna zay tô mba mahay zy. Oa zay oe za ko magnao akôry pelapelaka sokôfina tragno e. Oa zalahy e! Le rangahy sy nenitoboavy toa zalahy tegna tsy tiako e! Tô niany tsy maintsy fotroko fô izy niany. Moa karaha misy signal feon'akoho zany hein! Sao de zany zalahy ndeha angala mamako toa zagnahary e! Ah zalahy e! Izy igny izy niboaka igny. Antegna zalahy fa reraka mandigny azy eto fa lera rony lanintegna aketo e! Aloniny izy zalahy magnano ny atany aketo. Ah amin'igny vôdimanga koa. Oa anaila fa mba saiky raha aloha eh, saiky nafiko va varavarana anao io. Efa firy lera za nandignana teto lany aloha tsy maintsy fotroko fogna anao os ah ary natao karaha ny zesta ndraiky tena magnantegna za hampiaraka aminao he za tsy hampiaraka anao saka vembarako zany vola aloha aboaho. Oala, efa zesta be tô mba tsy tianà fa landô. Zao izy, vola aloha aboaho ame za vetsika mikoragna tsara. Oa, tao izy e! Zay, de zao tô, ah, efatr'aligny, zay, ndao amizay nampody maman tapelapelaka e, za hody. Za aza tsy magnandraha ataovy chérie ô! Ya, ya, nda, nda, nda aminjay anao, ya chérie ô, ya. Oala, mbô fiagny moa zany ndesina midôla landô ô! Ha ha ha! Hidola? Hidola ino? Kay tetitetika eny mba passeport ko amin'entso ito moa tsy mety miaraka amin'olo hanitry ny tovereko ne karaha olo mihinagna jamala mivonivony kay za tavandrenao andeha piarapiaraka ana amin'ny lalagna regny moa tsy possible potiky mihitsy passeport nakahy jiaby ha Aô, ratsy ndraiky fagnoharana tana zaho igny e. Zay bonne nuit chérie e. Aza mody haligny fa tsy popohin'olo an-dalagna. Anah koa popohin'olo manjary maty zaho e. Antoboavy mirediredy. Ambarany raha tia ho azy doko za tokao. Vola lasy fô hoaniko any kiany. Mbola hoany zare tsy mihinan-droko amaregny zare ro nipelaky hoa. Ho azy dio. Ho azy dio ô. Afa magnano torimason'olo lefika koa na zay zany hoa. Ho azy dio nao. Biafy tragno za. Hehe. Nalaky nipody re zany mama. Docteur taxi moa. Aza mankalefaka olo edy e, kireko programa. Ke zy moa mama programa miaraka amin-jovy zo akao? Izy baka hoana o antoboavy namako retsiko mbô de baka hany ambarany. Ehe, amy magnaraka feky mama zao tany e, za mbô omena vola hely ko mbô ndeky nigahako fa mbô ty gahako ko anie zanakanao e, ary zy mama nareo baka mandeha magnagny, za ko any tokony namana amy magnaraka antsika mandeha akagny fô sao de anao de avy agny popohin'ologno. Non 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 anah tsy magnaraka oza. Zay ho any koa tsy minday zanaka zany. Aô, ok ary zany mama, bonne nuit koa zany. Ma, tsy nampoiziko vitan'ny nandoa haiko izy igny moa vola fa tsy vahiny za. Anefa ho an'antegna mbo nijesta hely farany vitantegna mbo na mbola tsy tiany fo antegna ko. Ma, mila mandiniky ho an'antegna toboako ao. Tsy azo lany vola hely eketo zany ka hely am-fizitiaviny. Oa zala! Raha mboa inako mampignomignomigny mamaka zany asa zoaka misy namagna. Haligny koa handro eh sera fitiavagna eh ho andro antegna ona tsisy raha fiahy tsy magneva ola oa. Hitanà Raissa oe! Hanigny lokonay koa fa masaka tonga de efa voary fogna fa zahay hihinagna. Kô tsy vita sasanareo na tsy mahazo mihinagna. Oa patron! Lamba maro aby regny ndi sasako aby igny, zire ndreko nefa kovety telo lasiteka e, ary zaho matoky mety fa amin'ny efitra hariva io vo vitako e. Hitanà Raissa oe, anà koa fa tsy mahavita hiasa aminay ao tndana am bogno agny, tsisy raha ikontiako anà. Tsy bô ravoravo anà Raissa karamanà farany ambony amin'ny karaman'olo jiaby miasa antragno amin'Antsohihy aketo, anà ndreky karaha te hagnano ty baikobaiko zaho patron-nà ao akeo e! Anà roasiky! Ya patron ô! Ambilà fa tsy maintsy atako fô zegny eveky e! Azafady nama atao midira antragno fa misy resaka ataontsika roa. Aa ia avy za. Ia mantenteraka eboka ana. Mbô koragna ino eky Frederic raha ivolagnina amin'ny andro matsiagna jiaby ze tô. Tsy antsika fa ho andre amin'ny aligna agny ana mikoragna zany. Aa madame, koragna zany kô rô tegna mila dinihina mbola Koragna tokony madame tegna mila dinihina andro mazava edy e. Satria boka haligny zany efa tiako voavalinà mitsy fagnontaniagna anakahy to. Aô ary elifaso eto koragnanà zany fa tsô de for mbô raha mampambory zah. Afainà boka madame mpagnampitsika toy taranak'ologno maro anaka. Humm ke nagnankôry? Ary asika sahiragna, tsisy zanaka. Ke asa mbô ino edy menomenonà o atantsika raha momba azy io? Ehe, atsika andeha aminjareo ankerike akagny satria maro zaza zany aminjareo agny de alaintsika atsangagnatsika amintsika izy koa ke ndre. Sarotro be madame raha volagninà zany hoe hanangan-jaza. Ya, hevitro voalohany ndraiky baka zany ke. Toa ndraiky baka mbô misy hevitry faharoa ko avy eo aminakaha. Asa manakôry izy aminà. Aa, ary elifaso edy hevitry na faharoa zany tandrignesako satria abaka tsika tô samby nianatra, hevitry ny maro zany mahataka-davitry. Magnino moa tsika izy koa magnofa kibon'ny Raissa ô? Hagnofa kibo manankôry moa zy Frédéric a, tsy azoko raha tena koragnina. Oadray! Anare zany anie madamo tsy maharikaraha anare zany. Hum Frédéric e, azavay fogna fa tegna tsy azoko ny raha tianao koragnina io e. Zao ary izy madamo e, aleo tonga de efa potsirigna am voamaso ny resaka. Zao izy, magnino moa zaho ko miteraka am Raissa o, de zaza azo avy aminazy avy eo, tarimintsika roa aky. Hum Frédéric, zany zany baka raha agnanaovana karamanazy ambony be ana handiniky zany. Sady io koa nene raha efa nodinihiko reto fa ela e. Tsoro aminakahy fogna Frédéric e, izy koa fa tena hisolo place eto fa za handeha hody. Za tsy doko akato. Ohatra e! Karaha ohatry ny za mitady vahaolagna amin'ny mba hagnavoatagna arabentsika akato ndraiky karaha lasa maliky ny andraisanao azy aminakahy. Ambola ho agny antsika, ambola ho etsika tsisy taranaka mandrakizay eo. Oa zalah! Alô malôha hevitry nahy zany tanterahigna e! Kô tsy mety ny nahy zany ndraiky, eko azaivo zah mandiniky ny hinahy zany. Fa zao izy madamo ô, tsy mila mandika vôlagna araiky hevitry ntsika zany, tiako mivôlagna tô fogna izy jiaby zany, na ninahy zany na ninakahy. Tiako afa tanteraka. Aa andraso basinjoviko Raissa. Oa Raissa ô! Oa Raissa naoy! Eh mon nao eh! Nankôry patron? Midira tô na ave materake ho. Ah ia ia patron. Tsy manasa lamba na niany fa miaraka homagna aminay aketo ho. Fiko sotro atsika mandeha ambanivolonareo agny. Humm zagny eky e! Raha misy ino moa aminay ambanivolo akagny patron? Ehe, izaho zaza aminareo agny atsagnanay termine. Mazy moa raha zagny. Ia, tsy magnino, mahazo mandeha akagny antsika niany. Sady maro ko ny zaza madiniky aminay akagny e. Tsy problème zegny izy koa hikehin'ny papako, satria baka maro zafin'ny termine ka. Ody e! Ody ato papa! Ah, mandroso! Mandroso be nare patron e, akary tragnonay. Humm, tsy ndraiky misy Congo nke an-tragnonareo ato? Avokavogn'ady madama zandesiny tô e! Nasika zeny olo minay lampaladiandreo e! Mba hazo zaza zany. Humm, Izy toa ato moa raha ologno maro manan-kaja be magnandreto. Zay, ah, mandroso anareo. Iregny azo antenteragna aby seza regny. Salama tompoko ô. Salama tompoko ô. Ah, salama tompoko ô, mbola tsara. Ia, zao izy papa e, reto olo ndesiko aby reto patron nakaha, ary hagny papako patron e. Ah, ehe, faly mahafantatra. Dikan'izany baka are ologno mampiasa ze antsoihaka igny. Ia, aminay izy mipetraka avy eo koa aminay izy miasa. Ia, ehe, tonga soa malôha nareo am tanagnanay eto e, eto baka antsovigny hoe Antanambao Nekeriky. Ah, somary raharaha miditra etô e, satria mô jofom-pôtaka tegna magnano ny tany, afa tô jiazy edy baka re nandeha tatôy. O za ndraiky papa e, ary aiza mô mama karaha tsy takatra anay akato ô? Ah izy koa mamanà zany malôha tegna mbola antanimbary am fotoagna zike io e, mamibary zareo agny. Fa zay hitanà io tegna tsy afaka nandeha tagny satria o tagnanà toy ato voan'ny mesombary igny de voatery nijanogno antragno ato fô. Aa bon, ento aminjay ny koragnanare patron fa i papa koa efa mahafehy azy edy e. Ehe, tonga moa zay io ray aman-dreny avy niala avy talavitra avy tagny andeha aminareo aketo tegna mila vonjy e! Hafa aminareo toy ity hitanay mahavaologna anay toy. Zany eh raha zany baka mbola tsy regniky fa koragno fogna de ho hita eo hoe manankory sy akory ny tokony atao amizany. Zao izy ramose, zay ry ny madame ko mantsy nifampiteraka ary araiky toa zara tegna tsy vitan'ny vola eky e, ke zany izy nahatongavanay aminareo toy, asa na misy zaza mba azo alaigny aminareo toy, hatsangagnanay zany le zaza, tariminay mintsy. Ohoo ramose oe, hein! Zaza aminay atoa malôha tegna tsy avonikena fa vita copie aby jiaby. Ary zareo auto tegna fa sarotiny e, sarotiny marigny amizany ka nateraka anjare, ke ny azoko ambara aminà fogna hoe tsy voavahako raha magnanjany ramose e, tegna miala tsigny aminà. Zao izy ramose e, mbô azafady aminà, amenay vôla 20 tapitrisa anao amezo zaza raiky zahay, azafady. Karaha hitako maro baka zare misaoma antany aka de mbô mangataka raiky fogna ndreky zahay. Izy io anie madamo vola zany tegna hoe maro e, tsy azoko lavigny zany, fa le raha aloha tegna mavesatra aminakahy e, handafo ologno zany tegna raharaha e, tegna marigny, tsy vitako zany madamo ô, tegna miala tsiny. Oa papa, zafy na maro aby misaoma antany aka na araka amizire tsy fo namezagna ery patron nakahy re, sady zire ko ny hitako fa vahiny jaly e, sasany efa traka kiloty, Sady tsary ao anery zoky bkone efa sasany tsy tsy am lamba e! Mbô me zareo akagny na ery balita na ery sapanga ny sabôdiny regny e! Amezo zareo araiky am zareo i. Hein! Avy anah Raissa o! Môramôra aminah aby ka magnome zany satria anah mbola tsy niteraka. Nagnino moa koa miteraka aminjareo agny anah de amena zareo zany ka anah. Amizay tsapana tsara be manakôry tsara be fondre ndraiky fondre zany. Kôfa tsy mety zany, ambilafagna fa aza tara hiadivanare roa mianakake. Ya, afa niteny zany fampokana tegny rapapany satria boka igny hevitry voalohany igny, hevitry madamo, de le faharoa teo ataoko tegna mety mbô iangavianay oe. Aa de volagno basy le hevitry faharoa nare zany tandrignesako sao de mba metimety aminah fogna. Aa manakory edy zany niany? Aa zao izy e, Za zany ramose izy koa mety tegna hiteraka am Raissa amizay zany baka le zaza aveo mba tariminay ho ataonay tsara karakara. Hein! Tegna tsy mieritreritry mihitsy le zalahy ty. Dia tana manakory vadinao amizany? Tsoriko aminao ramose fa andeha hitady vola nandefasako zanako io tagny fa tsy ndeha hagnano toetra mamoafady karaha zany. Mieritsereta anao. Ehe! Zany koa nefa ny nifagnarahanay rony ramose eky papan'i Raissa oe! Ze tokony hifagnarahantsika amin'izany fogna eky ata. Zany ke ho za Raissa, manankory anao am razany, any magneky moa ana amzany sa manankory? Afa sakafo volagno agnatrehan'i babanao eto koragna zany edy e! Fa sao de agny anao mivadibadiky tsy hena fanaovagna koa satria baka raha magnanjany maloha tegna tsary hitako e! Rango ny iaignako. Afa fo tsy loza ze afa kola mihitsy mbola tsary nahita raha nagnanjany. Ehe, koragnanao fo baka tandrignesako papa. Izy koa zare magneky hagnome vodiondry akeo, za magneky. Kay otrino moa vodiondry ilainare zany tonga de efa ifaiko kone zeo i. Aa andraso malôha madame o! Za malôha tegna mbola tsy hanomogno vôla e! Satria baka raha hoe koa mandiniky za, izy koa mahazo zaza amy zanako anareo, Afa tsy rarinarinareo eky baka zanako i, afa tsipinareo agny de lasa ratsy be zany fitondrantegnanazy magnaraka zegny, aa ale malôha za tsy hanomagny vôla e, de agnatin'izay manankory aminjay zany ho avin'ny Raissa manoloagna ny raha magnanjany, sa anareo mahavita hiantoky ny ho aviny? Ary amze hita maso fa izy koa vaiavy avy niteraka edy tsisy lalahy hangala vady azy e, tegna marigny raha volagniko aminare zany. Ehe ndraiky papa fa akagny efa misy ravinantonazy e. Hein! Afa haiky Raissa, ary zalahy lay fa defoka nandalo tery igny. Tsy avonikena fa hitanà to akanjoron-tragno io, indesin-jare tatô. Za tsy giaka raha magnania. Alifagna zalahy raha tanery zalahy regny teo e. Kabarin-jare ty efa karaha kabarin'ny fahavoazagna re. Lasa lavitra anie koragnantsika zany ray aman-dreny e! Satria baka zay teo efa nagnome efitra eroa ke ino zany raha mbô tokony atantsika amregny resaka jiaby natantsika te regny? Karaha ohatrany mbola tsy hety misy raha tapaka atsika baka karaha ohatrany resa-be fogna raha mandeha akeo nefa zay mbô fa te regny valiny. Zao izy, zanako io malôha efa tsy zaza izy, efa ampy taogno. Ke ny tiako koragnina amizany de afanareo agny fô eky mahay raha fagnarahanareo agny e, fa tiako fogna mba mametraka vodiondry nareo mba ahaizako hoe tegna hoe magnome voninahitry zany areo manoloagna ny raha atanare zay. Ke lalahy raha antsoy agny moa magneke anao angalanay zaza zany ty raha ny ramose ki araiky. Hum ah! Tegna tsy nagneko patron e! Ah! Ino ma raha rarahina zany re za? Zany enao ry jangorakaka antsaina hoe tany hoe avy agny e! Ary ho agny zany! Ha! Anare zalahy zabendriky magnapetraka vodondry amin'ny hery papako ake patron e! Za mbola andihy koragna am lalahy vadiky zany. Aa! Roa andro raisa hoe fotoagna mekena, koa mbola tsy mivaly zany roasiky miasa aminay na zay tsy mila ana. Anambotavandraigny ndraiky tsy hagnano. Zao izy ray aman-dreny e! Atsika io boka karaha magnano resaka lava eto zany zay misaotra anao nampiditra zay an-tragno tsy nihafahafa nampandroso zany ke zay moa zany tsy zanafoagna fa zay zany mba misy vola hely agny toagny mba amenay anah zany e mba mariky ny fandraisana zay tagnatin'ny tragnonah tato. Amezo enigny eto zare madamo. Humm ya. Tô vôla zany ray aman-dreny e. Zay eh hazo vôla toy e! De misaotra anareo eh! De magniry ny hatongavanareo atao amin'ny magnaraka koa. Totoaka anareo e! Ary lando to moa tsy mehy mody ko tsara mipetraka agnatin'ny tragnonay ao akato. Ha! Ragna zany ohatran'ny mahitsihitsy koragna a! Fa tadidio tsara ragnao za koa tsy mandeha ato, vaiavy misolo place akato. Fa haiko be raha zany. Ary za ato ato tegna fa tsy avy ato eky ragna. Sérieux zany. Hein! Andeha nodododotôlôtô koa na resa o! Haiky aminah manafonakazo tana zany! Za zay efa halanah ko namagna am lehilahy! Andeha namagna am vaiavy zany tavandraina aminah toy! Eo ekenao e tratran'ny taraiky! Oa zalah! Ary taiza koa moa nazahoanay toa nazahoana toakanay toy e! Hein! Fahitako azy dika zany nandeha tankeriky tagny tantanambao tagny tsy nanango za! Anao eky resa oe! Ary izy ndreky rô Léopold tegna mbola tsy singan'ny rafozagna anah mintsy e! Mbola hery ka te izy namentsika azy igny e! Mbola te. Tsary niganina ny pitiny. Mba ambara zahay koa ny resaho ino tegna anton-diana tantanambao nikiriky tagny ary amin'izy lah mandeha tsy mba mahay mivolagna aminay ah ary izy lah karaha tsy vadiagna nareo e sa fa misy bandy hafa zany nandeha nangataka ana tagny avy eto akanay ia tsipitsipy magnanio. Zahay ndraiky patron nandeha tagny e! Raha nandeha nagnome vodihondry moa izy zany tagny zalahy mahamaty aky zahay e! Tsy azoko Léopold a! Ino moa idiran'ny vodiondry amin'izany? Patronage moa tsy manambady? Ohatry! Manambady tsara izy Lando fa zare tsy miteraka za zare sambo momba te hiteraka am Raisao amizay za boka tsy idiran'ny manafinao. Ha! Fahitako raha zany baka Léopold na izy ponjareo. Tegna aza midrika aminjany baba fa diran-tambagna anao. Sady momba zagny mintsy kony izy diako aminareo aketo e. Ke nandeha tagny patron-nay o, agnano hagnapetraka vodondry amin'ny ery papa zagny, fa vôla io ndraiky eo amin'ny 20 tapitrisa ake. Fa izy ndraiky izy kôfa miboaka zaza efa tsisy tohiny e tampitra eke momba anay. Raissa, Raissa. Tena zay zany mihevitry hoe hilaminy foana ka aminy na hiteraka amin'olon-kafa agny zalahy e. Andraso hely aloha Léopold a! Firy tapitrisa izy niteragna ao? 20 tapitrisa. Ha ha ha! Oh Léopold a! Vola be krô zany e! Cent millions! Akory eny aminjany? Aieieieieie mangadoha mintsy lohanahy hitanay fô fitiavagna rô landoha tsy voavidin'ny vôla zany sakavy ambarako anah tsara be hoe ooh za aloha tegna tsy hiditra zany vôla amin'io mantraiky aminazy igny fô andesiny amin'ny Riyad any fa tsy raha mandeha aminahy atoy ah sarotro eh sintrany rô magnanjao raha ambarao patron nareo agny iraisa hoe atsika roa zany miteraka de zanakatsika aminjay amezagna zare tarimindreo agny Fa ko zany fogna za tsy hiditra zany, vola aminjay zany ataontsika am rasazy. Ya! Mety koa araiky zany Raissa satria tsy ho afaka tsy ho zanakanareo mintsy baka nandeha alefa agny am patron nareo agny. Ia! Sady raha zany koa ntsara ndraiky nivolaniko tamin'ny ery patron eh! Ambilaba sy volaniko aminjare sao de mbô kehinjare fô. Fa zao koragna arangaranga amina tsara be igny Raissa a! Izy koa raha ôhatra hazo le vola 20 tapitrisa io, 10 tapitrisa tsy maintsy mandeha aminahy agnabo latabatra anahy eto za mikaonty azy tsara be ho ampy sa tsy ampy. 10 tapitrisa andraisana miadanao agny tsy haiko asa ho vidividianana raha agny tsy haiko anaovanao azy. Hehe. Fa manahafo mila mahita eo amin'ny 20 pour cent eo. Tsy ho deboka ry falifalin'ny 10 tapitrisa zany ke adigna manafo. Tch! Tsy azoko mihitsy laolo ty. Pourcentage avy aiza koa moa ilaina ato e? Io tsy havanao, tsy anabavinao, anah tsy demarcher hely. Ah! Anah drodrodroky toaka fogna io fa giafa tsisy ino. Bon, za basy efa andeha fa ivolagniky aminjareo aby koragna jiaby te igny fa valiny ndraiky izy koa miboaka ave ka ambarako anare fô. Anah rô Léopold tegna za miambigny bôly hely e! Hiboka koa raha ôhatra tsy magneky Raissa o, tsy maintsy hizavaiavafa baka zare. Eo aky anare zipo tanteraka re ro Raissa io. Araiky be tsy maintsy toravanjare hoa Raissa. Humm marigny raiky koa ndraiky zany Lando o! Satria baka tsy raha raisa zay raiky fogna vaiavy amin'ny insuito eto, tsy maintsy misy vaiavy hafa koa gany sahiragna ara-bola. Diran'ny vaiavy baka zany. Eo madame ô! Ampia toaka zao fa mbola efatra laniko izay, ampia ndraiky fa tegna mbola tsy ampy e! Oala, za toaka tsisy vola landoha e! Ehe, tsy maintsy ampianao, mety ho sambotro ambony barana. Maza tôla tosam-bara ny olon-jato teny tosatosa raha zany e. Ah, tsy nahefa anao? Tianao moa za sa tsy tianao? Valia malaky, tianao za sa tsy tianao? Oa, tiako an'asa io ô! Ao zay eto ba, vidian labiera araiky farany, araiky zany laniky mandeha mody za. Oa Lando ô, vôlako ritra zay tsy nomoaliny. Anefa mamy be io Lando mbola hidekatoaka foana io. Zaho tegna azonkilifahananty boavy toy e! Hagnomey moa anah sa tsy hagnomey? Izy koa raha ohatra fa tsy hagnomey nao, bon sasy enah mizava tlah mitovy enao, zay fa zah handeha. Oa chérie, Vaniko raha magnano zany. Anah vanganako mipody anataonao ô. Aoa, keky manatao marambory. Aloha aboavy aho araiky zany e. Ah, za zany mbola tegna mbola tsy ndeha hody eh. Satria boka de za zao ko ndeha hody, mety mbola tsy antragno mama amizay, ary mety mbola manasa lamba agny deux kilomètre agny. Aleo malôha za andeha agnaty bar akato ndigiaka labiera araiky fa za defa mody za avekeo eh. Ah, tompony bar, za dôko mikomandy labiera araiky fogna eh, asa table numéro firy so ato, numéro quatre so ndreo eh. Zanako lahy, maty aky laza tao niany eh. Hena aky lahy nagnaovagna ny fagnina, voabaraka aky lahy niany eh. Tegna isan'ny gobe eh. Voabaraka za tao niany ko dafa maty ela aloha niany. Hitodika toboka le zanako niany. Oa zala, raha mbola lahy manakory moa toa ihany, lalahy be zala mandoa amin'ny toaka. Moa, ary ohatrany tsy de vahiny amin'ny maso anahy ingahy toa e. Ary toa koa misy enti-bavy magnamboho be mariny azy toa ihany. Asa zovy izy toa. Madame, angalao tsaky avy agny za. Izaho elanelan'ireo hoe anaka tsy fongana baraka zaho ny tena ao amin'ny bara tô. Ary mo tompony bara tô ihany. Ary ino raha mampizaha an'ingahy tô zalahy? Ah! Ino mampizaha anareo? Hehe! Lando ty! Ah! Pelapelaka! Tsy fidiny manafo lesy fa beau gosse ty e! Baka any an-toboavy taraiky laolo! Aa zany! Ary aleo ba za tonga de hifindra aminareo akeo mbô mamango miaraka aminareo. Ah zany ihany tonga de avy eo tonga de efa rahiko ny commande raha ataoko maromaro. Avy any lesy elah pelaka fa mamaky ny tegna magnefa maro e! Avy any pelaka! Eh maty eky laza tao niany eh, hitaizanako boka za tao niany. Ah, mbola tsara anaragna. Mo! Mama za. Ino aby mampalaka raha tana atao handro matrana jiaby na mody mody an-tragno fô. Haiko baka zay zegny oa raha tsisy an'igny masaka ho an'antragno agny. Hehe, andraso aloha mama, ino moa aloha tegna atanareo keto? Ozy, ingahy ty zala, misotro toaka lesy efa hitanao mitsangatsangana vera sy ny tariny hitanay io. Zay chérie a! Teneno aminazy ny marina, la vérité n'est pas bonne à dire, teneno aminazy. Rivoka ho ana mpiaraka manana io ka vanganana toaka ho ana isaky ny tegna ho ana ny mbô gada ho nivangana ny tegna hely satria boka ho ana mitovy fô reo io ana o samy tovolahy e samby zanako. Ha! Misy kivana aby amin'ny lohako. Za tsy zanakanao mama tapelapelaka Chérie mon amour. Hehe! Mazava basy zany, mazava be zany. Dikan'izany mama angaha tsy sasa manisa ny mandany andronay isan'andro akeo? Amin'ny mama andragno akagny hanigny tsy zarizary nefa na mamely ingahy tsy sasa magnani. Aleo tsika ingahy, popoky foana niany, miarao aminahy ana niany. Oazana koa Aha mama, Lalala oazana zay ô mama. lalala ô Ô zay ndray, ana niany azo aminakahy ana niany. Lalala ô Masaka raha tsara na. Ah, na mbola bevava fogna na, tony na ingahy. Walahi. Avazako mamy baka pelapelaka ô. Ke na moa ingahy mbola maro fogna na mbola bevava fô. Ana niany regleko neky na niany. Oaia, itoko ny sitraponà fa mamanainga ny lazao. Ke marigny moa raha zany mama? Ehe, zany ohatry ny tsisy ekera. Raha nagnino le gagno? Moa raha niambesan'olo tamin'ny diligna zalahy e? Moa nibônabôna kasoara jiaby? Ke karakôry le baba? Kepelapelaka moa mbola tsary nandalo tero. Raha nanakory karaha nisoaka ndraiky ery zany eh mbola tsary tero eh. Ah nefany kony zah babe nararaotiny sendra zah namobe tam bar tagny popopohiny taminjay zah tsy tafoka namaly baka zah. Wah zalahy tsy tegna tsy azoko mitsy raha koragninahy zany lando ô! Anah moa raha nigodagna azy sa raha nanakory? Ehe! Tratrany baka zay ry ny mamany igny niaraka de mety tsy digniny tritram-pônazy dôko raha ita de hijena azy sahy. Tegna tsy mino zan-draha anareo le do eh! Tegna nifamono zany le iadan'olo ndraiky zanak'ologno tagny le baba a! Ah zalahy eh! Mafy zalahy korotiko reto eh! He! Manakôry zany miniminina zay programme-nao? Ah tsy maintsy rakem-pody mifagnondro zahay rolahy, tôhako izy za zay tsy mamo io, na de efa mopaka mandeha aiza. Eh i baka rô heky be na zay tsy mamo izy ande tsy eto hiavitsika atoy eh! Hum ah! Juste maro eh hiala ho agny koragna zany fô antsika misy koragna antsika magnaraka atoy agny mahakasiky Raissa. Ny andro hoe farany iambiasantsika koragna anazy igny. Ah eh eh ko sendra izy avekeo tonga defa vola fogna mila havy defa milamigna edy. Ma, karaha bonabony kasoran'i Lando tô. Anay tô moa raha takatra tompom-bady sa raha nagnino? Tegna anaovako azafady aminao eh. Hein, takatra tompom-bady? Hein, fa nararaotiny ndraiky zanamo e, hein za koa mamo tsy hivaly azy fa valiny dôy. Hempika tsara izy. Ma, ny ahy ny marigny baka nare hitandregny valinteninakahy igny. Za nikoragna tam patron fa hoe zare tsy nagneky zagny fa mila zare miteraka aminakahy tsy kehiny raha ôhatra tsika mifampiteraka de mizagna zare. Tegna tsy nikehin-jare mintsy e. Tsy nikehindreo? Ary koa raha ôhatra magnanjao koa izy iraisa vilagny aminjareo agny. Nagnino koa raha ôhatra le patron-na vavy zany ampiarahigny aminakahy de miteraka koa zay. Mety ninakahy fogna zany hanjary hitirahagna madamo anahy zalahy. Ke madamo nazy zany tsy hanjary hitirahagna moa? Hein! Tegna volagno aminjare ny marigny, sao de hoe zare hoe hagnambanimbany antsika hoe fanagnam-bola zany. Aza misy mifagnambanimbany zalahy e! Izy koa tsy idirana edy le madamo anazy itirahako, madamo anahy mbô tsy idirako koa hoe ndy itirahandreo. Aa ia, andraso basy ndy volagniko aminjare raha volagninà zegny asa raha mbô ekenjareo edy. Anareo raisa tegna za mikoragna zany aminjareo eke, he be zany tsy andoky hely le baba io. Ke na ze moa mihevitry Paul i zegny eky vadiny ndy itirahana. Tsy mbo hitanana jangoraka be. He! Jangoraka lando ô! Kitavandrina zany zany vadiko zany keky foagna bôjibôjy hoe ndeha hiterahandreo agny. Za boka mbô tsy hagneky zany koa. Zare eky rô agnome vola 20 tapitrisa e! Ngiahy atao kara olo lefa ambilao agny ray sahy teraka aminjareo agny fagnaraky ve fa nao e! Ke le tegna fagnambanimbaniagna zah magnanjany baka tsy tiako aminazy zany le baba ah! Tavandrendrey zany madame-nakahy zala hangalagna taranaka fogna antegna igny hangigny fogna. Nagnino eto koa moa za ampiarahagny am madamony le zalahy zany agny? Izy koa raha ôhatra rô raha isao andeha tandre forcena ao amin'ny hasa zany, abognôso faty agny e, na miala agny amarozana hasa. Andraso malou Paul a! Somary ametraha question hely aloha Raissa e! Tsao fô baka izy vogno hiteraka am patron nazy zagny agny! Tsy raha hainao aby izy na mbô tiana na hoe te hahazo vôla io. Aa eh eh marigny koa zany. Antoniako Basena Raissa hoe, ana io amo mbô magneky tsara be moa andy hitirahany patronat zany agny sa manakory hevitry ao? Ehe, noho ny fahasahiragnana tompoko efa hainao, ary zare hagnome vola 20 tapitrisa zegny, ma zagny rô tahorako hikeky fogna e! Eh! Za zany efa ana mitsy tegna te hagnano raha zany agny eh! Tsisy hevitry zany eh! Ndao e, ndao fô za fa tsy tôgna anao eky! Ary sakafo volagniko aminao, tandrigneso tsara be. Tapitry lagneo e heran'iny dia fankifankatiavagna zero lagneo la clé na amezako ana atsika le ndô andeha e fa fantsika tongotrotsika fô tsika fa izy. Oa andraso Léopold za basy tsy hagnano zagny izy koa tsy tianao edy. Satria fahitako fandinihagna anah io Raissa o karaha hoe fitiavagna voavidim-bola zany ninah ah za baka tsy hiditry zany e antegna amin'io zalahy efa mampiditry impôt aminazy ninazy igny ndraiky tsy ampidiriny impôt fa lagniny am-bava e fô. Eh za baka edy eh nandiniky vola 20 tapitrisa zegny defa maro raha vitan'izagny fa izy ndray kofa tsy tiana tsy ke na ambela zagny. Ao, zay doko e, manjary mandeha doko anah resa fô zahay io efa rera-tsaigny mihitsy zahay tanà io mandiniky raha koragnina zany. Ndà fô magnaraka koa anah mipody e. Hum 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 Bababa! Raha mpitandro filaminagna andeha hagnino? Sao de eza lambony sambotrôtsika maty zalahy atsika baba e! Ary fa tsisy couloir andilifagna eky izy koa tsy eto. Haa maty atsika niany baba e! Oy! Tegna marigny zalahy e! Ke ke dikan'izany landoha zalahy saiky nentim-boa avy ambadika akao igny hitory antsika tô niany? Wala! Anare moa nagnino ke andeha hitory indry antiboavy zagny? Ehe, tsy zany izy raha safô. Le zalahy landô tô zany misesisesitry paraky igny lasa mety tsy tiany dôko tsemboko zo agny. Humm! Dikan'izany mbola tsy sefonare fô raha mampigadra i Léopold ndriky landô tô hagny. Agny eky anare migadra eh! Za momba anare ndeha mangery. Humm! Sady ialako lasta ekeketo sao de fô za tanjare namanare. Maty antsika tonton Pao eh! Ha zalahy eh! Migadra tsika eh! Amintsika tô mitsy ko tegna nivantagnandreo indreo eh! Ehe! Iaretigna feky babe raha fa natato agny koa mizaha raha tanjare. Nanakory hoa madamo valinteny raisa tegny zigny te baka tsy regniky. Ma izy zany koa tegna tsy nahavita Frederic eh! Aa! Tsotra basy zany, roasy mandeha agny izy, za tsy mila aza mijanogno akato, ino ambarako anah tsara madamo eh, maro olo mitady asa zany, tsisy fô, aiza zalahy tsika olo namonjy azy amin'ny andro sarotro, misy problème aminjay tsika mba mitaraigny aminazy, izy tsy nagnano, aa! Dikan'izany baka famonjagna zany efa tsisy, ary aiza moa izy? Eh izy an-dakozia akagny. Antsovy malaky etoa izy. Humm ya basy. Roasky, za tsy mila azy mijanogno akato. Eko zay mitady hevitry amin'olo hafa koa. Mba randra izy fô mô afaka agnano zany. Amalo aza gn'ologno mahavita zany akaiky le izy fa magnano mampifilafila io. Ha! Firifiry eke vaiavy tsy manambady miteraka. Tsisy raha azondreo. Eto ke zay ndamegny vola 20 tapitrisa zany kele tsy hagnano. Mba misy olo misy andro, dikan'izany baka falainany hagnampy zay mitsy natonga izy nagnano raha nagnano zany. Ao, manteraka eo anao eh fa zay aminay koa ndraisa tegna farivagna eh. Ah, Ia, andeso koragnanareo patron. Zao izy raisa o, aorogno hentagna anah jiaby miala aminay akato anao. Afa tsisy resaka tany aminao iky satria zay efa nanambitamby anah teo anah tsy nagnano. Sahiragna anah raisa o nitaraigna taminay, niraisinay anao, nikarakarainay. Zay aminjay ndraiky mitady vahaolagna aminao anah tsy nagnano. Dikan'izany efa tsisy fagnampiagna eky tsika manomboka izeo. Mandehana na mandeha agny. Oa, azafady patron, za boka misy raha volagniny hely asa mbô mety aminare, nagnino mô izy kô patron le vaiavy io ampitirahigny amin'ny lalahinakahy akagny. Ha ha ha! Nagnino tsara a! Vao maika mahavita za raha volagninahy zany. Mandehana na mandeha za, mandehana anao. Sady za kony raha iza hitanahiko kony efa 48 tagno e! Afa tsy miteraka za hitanahy drako. Ia, tsy magnino basy fa tanteraka zegny sitraponare arake tsakany sy andavany fa za baka hitanare fa tsy managna asa hafa akoatsy akato eky ary za tsy mahita tany iasagna hafa koa. Zahay kony miantoko raha jiaby momba fitirahagna anah io e! Mbola tsy haiko aby ino raha mampalaigny anah hagnano izany. Are na raha isa fa tsy ambelanay miasa mafy e koby kibo zany. Ary izaho mpagnampy hafa koa zahay o atane namantsika aky. Ia, tsy magnino zagny fa zay hitanare hiboka efa takatra mitery e. Voatery hagnaraka raha volagninare fogna. Sady zaho koa ne izy koa hiala agnatin'ny hasanakahy akato mety tsy ho hisy tany vantagna lasiteka satria boka ery Léopold igny higadra. Ary vao maika hijaly feky zaho ambony tany aketo. Sady zao koa ne raisao e, anazezana fa tsy sandriny ky hampijaly anao, avy en plus n'zany koa zanakanah io mandaova fanagna jiabinay toy, tsy haiko mbola ino koa raha tokony mbola hampologna ana amzany. Fa nangatahako fogna Frederic afindraha am tragno hafa izy eh, aza abidoko miaraka aminah ato fa tegna tsy fidiko koa ny tsy hiteraka tô eh, ary mandrera-tsaigny koa mandiniky izy izy koa hidoko akato re roa olo miaraka zah vadinah. Ah ya, marigny ny nazany madame, tsy magnino fa arahiky teninah zany. Sady zah koa tsy mahavita miaigna akato, aleo zah ampanokananare tragno manokagna mintsy. Fa le tegna mampambory zah fogna aketo, tsao mbola miaraka re ron'ingahy zany. Pa, za fa tsy miaraka amin'igny lasiteky sady izy kony efa nigadra e. Aay eh eh, mafaiasy tsara zay. Zay e, tonga de efa ahorokorogno lambana jiaby, entagna jiaby, afa misy tranoko moa hitako rô igny ampitrahako anao. Fa zao i chérie e, anah ndraiky aza matahotro fa na tsy maintsy sasako agnaterako omby aminareo rô i ave na hovidianako volamena. Eh eh, misaotra anah ndraiky Frederic e. Fa tsisy olo mahavita tegna zany amizeke io eh na mpanakarena na mahantra. Satria baka tegna tsy voavaha ny fanagnambolantsika eky raha raiky toy ko tsy niankigny tamin'olo atsika. Ma, mbô hela koa zare zegny aboakan'ny pénitentiaire aby reo hum, ary zare avy reo hany. Zalahy, chérie mon amour, akory agny ravade? Eh eh, tsara foagna, ary nagnankory mô are roa lahy tato? Eh, ato ragno ô, miaritry gadra ato. Ia, mahereza fa fombam-piainagna aby jiaby zagny e! Fa zah ndraiky tsy de hikoragna lava aminare fa folo minitry fogna fotoagna nambelan'ny sefo hikoragnesako aminare. Eh, isaoragna nanamangy Raissa ô, atao akory fô tsy maintsy iaretagna feky izy toy e, zay toa raha tratra nisesitry am Jamala toy agny tsy maintsy midoboko ô. Sady tsy haiko kony raha tsy nialanare raha io e! Raha fa impiry volaniko aminare mampigadra e mbola io fô raha hoaninare izy baka re ze nigadra eky. Walahi, ary na zany ne naventy ramamany ha! Naventy sa kibo rô? Za rô tsy magnano io naventy eh, fa kibonazy fo hitako mibohobohoka aky. Mety bikibo izy io. Mba manakory tsara Marigny mozika zany ry sasa manakory koragnan'i Lando zany. Zao izy Léopold a, hilaza zava-misy mintsy diako aminareo zeto i. Aa ino le zava-misy tantaray. Sady izy toa kony Léopold tsaiky tsy ambariko anah mintsy e, fa mbola toeragna ratsy misy anare ze i. Kanefa ndraiky moa Mbô tsy ampatampoko anao am raha zegny ale zegny tsy maintsy ambarako anah fo ny tegna marigny. Zao izy Léopold a, za i Léopold tegna bikibon'ny patron-ko eh! Hey! Fa zegny le raha natahorako ela jiaby igny, wala he eh! Oa zalah, natahorako koragna igny, mbola nagnano fogna anah resa bikibo tagny. Eh zalahy eh! Ndana mody eh! Nda! Ndana mody tapitry dix minutes nao. Aza mamangivangy zay atao eky anao eh! Mampiasa loha zah raha tanao i. Oa zalahy! Antegna zay zalahy fa midoboka akato fa angadra akato mbola vaovao ratsy koa ndesiny avy an! Anah zalahy nda mody eky eh! Nandao agny. Ary tsarovy tsara be tavy agnatin'ny lohana geda be io, tsy maintsy mbola ho afaka zay migadranay toy agny. Fiboahako avy ato Raissa he! Agny antsika miaro fankahita tsara be. Tsy maintsy mbola misy anjarako fogna ivelany e, za magnambarana tsara be eky. Ke atako magnankory Léopold a! Za kony tsy kino roasinjare tam hasako izy ko tsy nagneky raha novolagninjareo e! Sady anao amin'io olo ampigadragna, za ko vao reka avy avy taminjagny, aiza edy tany nivantagnako ô, tsisy baka! Eh! Tsa! Mbola be kabary ny kabary ila voaroaka patron eh! Ke aminah ndamy miala agnatin'ny raha misy zay tonga de raha fa nefa anah io efa kiboe magnan'io zalahy! Tsa! Ndana fa zay zao anah tsy maintsy afaka ato fogna zahay e magnambara anah tsara be io. Eh! Koragnanare zany reo tsy de misy idirako loatra fa raha ambarako anaragno zao eh! Izy koa raha ôhatra mahita mamany pelapelaka na mbô volagno hely aminazy agny hoe nigadra landô eh oa! Mbô vangivangia hely! Wala, ary ezao mô pelapelaka zagny e! Za amboka agnaragna tsary foregniko loatra. Le fahatelonay igny le matetiky diaridiaraiky fogna zahay telolahy. Wala, zy mô pelapelaka, mahaiky e! Haiko mboa ny mamany, ary ezao vinà mô mamany zigny e! Ah, i ia, i mamany zigny bôka madamonakà. Moi, he! Faly mahafantatra e! Ia, matokisa anah fa tsy maintsy ambarako azy fô zany. Tanà zany mbola hankalefako olo koa anah amizay zany naregny vadin'ny olo miaraka am landô zany anah ndao anao e haiky aminah miala akato anao io moa raha olo lefaka zalahy. Ia, andeha za Léopold fa matokisa anah fa tsy maintsy ampiako fô anah izy kôfa avy migadra. Sady sefo re ndre efa avy, efa tampitry folo minitra zegny. Na tegna mahita azy efa mireraka ho azy mboa ny saigny tegna ah! Tss. Na zany na tsy zany raiky Paul a, he be tsy maintsy fa hahazo ny vola 20 tapitrisa io. He a, he he be ndreky baka fa zany fagnarahagna rery tamin'ny voalohany igny ke, tsy maintsy hazo le vola zany fa antsika mibôka avy akato lando tsy maintsy alaiky aminazy vola zany miaro aminahy tsara be io izy. Izy koa raha ôhatra azontsika edy vôla zany Paul, ialantsika lôlôly fahagna e! Tsô deboka antsika mbôla migadra ndraiky mpagnondroka ato, maty eke tsika e! Ahazo mafimafy ny toa eky baka antsika koa mbola tafitrika eky ato. Ma, asa le sinoa aza dlandô igny afa vôlagna maromaro e ka tsy nataoko azy e. Asa nahazo teo vavy edy. Antegna koa boka fa reraka tsy tian tovolahy. Oa zala, ary ino ma mampanjonjonigna ana mikonigony akeo? Sasa lamba amin'igny mbola tsisy natana, ana nanjonigny be keo. Ana boka mama koa tsy mahavita lamba tokony tsy nalaina tagny zany lamba refa mandreraka ny lambanao mijoko ake fôka. Ary zakavy akalakalako aminà mama fa za tsy mahavita manasa io. Ehe, tsy zany baka zy zanako fa miasa loha mamanà io ô. He, efa haiko e. Miasa loha amin'ny landohana azy gie io. Ke ino mama raha tegna tsy hety foizana ngiahy igny e. Tovolahy zay hitanà i mama e. Ary sakavy ambarako anà, anà tsisy raha ilany anà fa volantsika fô izy raha tiavany anà io. Ary igny mama kô raha ôhatra ka mbola hitako de araiky aminao. Sakavy ataovy agnaty lohanà fa tsy maintsy popoko mitovy tamin'ny bara igny koa. Oa zanako, magnino moa anao magnafagnahy magnanjany mamanako mbola te hanambady e? Ia mama, zaho anie tsy manjary anah hanambady e, fa le na miaraka amin'ny tovolahy madiniky maneno tsy tiako, handany volantsika fô. Ary zah mahatsiaro fa baraka, namako magnano igny iarahanao. Oa, maza takony ambarako raha fa tsy hitanareo eky e! Mbola tsara nareo roa mianaka. Salama Rasao ô! Kabarinà! Ehe, tsy dia misy kabary loatra fa misafotran'ologno zay hoe ndeha mbara re. Volagno tagnesagn'asa mora mahavelogno. Ehe, tsy izagny fa landô migadra e, ke mbo mamangia hely anare. Ma, maty eky lahy zaho e! Nigadra landô e! Ka ino mora nampigadra azy zay sa? Eh, tsy dia haiko loatra ny mikasika izagny fa efa hain'apoka le fisafigna-parako tô, efa trop loatra ary nahazo an'le tegna tsy izy ny eky zagny mety nampigadra zare. Hehe, mafay azy tsara be raha magnanjany. Ke natoa moa andeha hinino ô mama? Nizahavako lahy hôzy igny fa zindroko fa mitovy zanako lôzy igny aminahy e. Ehe mama fa ma Ehe mama fagnanaka aza ôlôkôlkanao aza ôlôkôlkanao za zay zany ary anao raha ôhatra ko mandeha mamangy izy am prison agny tsakavy ambarako anao fa za tsy maintsy mandeha adalagna kinay tany ke aveke mbola anah koa maha problème anazy tsy keko boka raha magnanjany ary sakavy ambarako mama raha ôhatra ke naze mangalatra mandeha aminazy akegny mamangy azy sakavy ambarako anao fa za tsy hagnany tanagna ny sary verivery zaho za hiala aminao ato anah mama karaha olo tsy anah re za magnanatra anah ke hoe mba hiala azy igny e Lalahelo magnan'io fa mahajamba anao. Namagna takatra ny fahasahiranana moa tsy havaotina zanako. Ke ino ma fagnavaotigna vitanao ô ino? Lalagna ko mitagna izy am prison akagny e, ary tsy maintsy lalagna koa ma mahazo avy izy tafiboaka. Ary raha haiky aminah ma mazoa edy izy fa anah aza mandeha agny zah ko anah ko mbala magnagny, zah tsy hitanao akato e, sakavy ambarako zany. Oa pelaka, ekeko marigny fa tsisy idirako koragnanareo fa mbô nda mamangy azy agny hely anare fa namanare kony zigny e. Ary haiko be mafy zareo eky raha natanjareo igny ary regny efa tsy agnampody regny koa. Zao izy Raissa a! Sakavy ambarako anao, fomba ingahy mintsy tegna tsy tiako zany mahatonga za tsy tiako mandeha akagny. Raha ohatra izy mitady mama saosy, tsy mandeha amizay olo manambola akagny izy fa mamako mbola mijalijaly manasalama ato koa indrindra ny vola, tsy tiako karaha magnanjany. Bon, tsy haiko e, fa handeha za fa sarotry sy fagny loatra koragnanare zagny. Fa izy ndraiky efa nahatsara azy hafatra jiaby regny efa regninareo, adidinaka halako. Ary hitanà mama, tegna tagniniako amingiahy agny maty am-pigadragna agny izy. Oa zanako, anako no mbola tanora na magnosy ny olobe magnanjany e. Tsy haina aby raha azonao amin'ny ho avy. Zao izy mama, tapitry manomboko lagniny niany fanasana lamba io, fa zay hitanà indy hitady asa. Manomboko lagniny ze izaho kofa mahita asa, zaho mamelogno anao. Asa mbola misy anaovana alifahagna anay fô ki. Ya, voalohany indrindra zany isaoragna anao baba tonga avy agny avy lavitra, ke nagnafaranay anah moa zany tegna misy raha maventy zany nahatonga zay nagnavotra anah io. Ya, ehe, antegna baka somary gagagaga avy tan-tanàgnantegna avy tagny naharegny téléphone nagnantso antegna amin'igny moa agny an-tanambony ankeriky agny somary lavidavitry hely e, de naharegny antso zay de tsy maintsy tonga, ka noho izany ndeso koragnanao tandrignesagna azy. Ya, fa io moa raha izaho hitanà moa izy ndre fa mikibo be efa miambiandro zany e, miambiandro hiterahana, ke tsy zovy moa zany baban'i Zy fa za fô zany baban'ny zaza agnaty kibony io. Hein! Magnino tsara? Draso malôha! Tsy efa nivaliako moa koragnanare zany tamin'ny tanagnanay tagny? Ke zany mbola natanare fogna raha igny? Tsy zagny baka zy papa fa raha vinantonare igny tegna nigadra eh! Ary za ko tsy magneky raha volagninjare hiroasin'ny patron am hasana ary za tsisy tanagna ivantagnako eky tsisy tragno za voatery nagneky fogna eh! Hein! Tegna vaiavy efa geda marigny anah Raissa a! De tsy mahino hanitra ray aman-dreny. Tsoriko aminare fa za aloha tegna tsy mankasitraka raha atanare io e! Tegna marigny zany. Ary za tsy hagnome tso-drano aminare io. Zany edy efa sika vembary Corée zany. Hitanà baba, zahay atao olo mpanakariagna, ary resaka zaza io tegna tsy voavahanay, fa izy ndreky kô raha hafa, tsy nitavandrainay are hely e, be azafady e, miala tsigny aminà kô tafagnaboaka teny mahitsihitsy hely, ke raha tiako koragnigny amizany, Anà bka dadilahin'ny zaza io. Ary enà oa tsy hankasitraka, tsy hagnome tsodrano zire ka raha tsy ho voaboaka zaza io eh, ary ho mety hiafaran'ny fahafatesagna zany kare. Tokony za tompom-bady koa nety baba tsy ho faly am raha io eh, fa kanefany noleferiko izany. Mba miangavigny aminà za baba, tokony emenay hoatrino anà zany mba hagneky hagnome tsodrano i raha fa misy io zany. Io anefa tsy afaka foagnagna eky e, fa ny hevitry iboahany fogna atantsika aketo amizey i. Zao izy e, afa anao tompom-bady edy moa nalemy aloha de ataoko akory moa tsy hagneky amizany, fa raha angatahako aminare fogna de tsotra, fa izy koa fa teraka mba tsontsinjovinare fogna ny faragnany Raissa fa tsy zahavanare fotsiny zao e. Aza matahotra anah ray aman-dreny e! Zio mako teraka soamantsara zio, Zahay tsy hagnary azy zany. Fa tsy maintsy amenay vôla izy isam-bôlagna satria boka io kô teraka soamantsara izy, za matoky sarotsarotriky ny azahoany vadiagna zany, ke na aza matatry fa tsy maintsy ampianay izy. Ehe, i baka afa tsisy raha azo atao eky mahakasiky zany fa afa moletra de menare zahay zeo i, aomby roa de vôla 300. Ehe, aza matahotra anah baba fa Ateriny aminareo agny raha zany. Ary raha isaho koa nefa namenay vola 20 tapitrisa e, nanambitambiazanay ho azy. Ah zalahy, afaka gadra eky antegna e! Aiza la vôlagna maromaro be ndohantegna tamponja igny, tegna efa niôva be mihitsy antsohihy ity ah! Ela marigny ho anany gadranay igny zay e! Isaoragna Zagnahary fa nafaka e, tegna nafaka! Ary tsy agnagnampody adalagna regny akia alagna fisefagna jamalal boaka regny, he be ndraiky koa. Tragno toa iagny tsy maintsy mbola ato fogna raha isa igny tsy afany igny tsy miala ato. Ambla hidiso forako agny edy. Ody e! Ody ny ato ô! Mandroso, ino ninazy tovolahy? Ah, ia, ia, tsika hitady Raissa o azafady. Ah, mandroso anao. Oara mamany e! Raissa dia antsovy tô i. Ah, ia. Azovy nama Raissa tovolahy raha tsy mahadiso. Ah, hitanao ramose ô, izy koa raha ohatra anao agnontany zany aloka fotoagna tegna diso anao e. Fa milao izy io avy akeo soamantsara eo amin'izay zay mikoragna. Mety amizay na zay vao tegna mahay ho azy. Ia, ampitrotraka kena Raissa ô efa misy mitady anao i. Oa, zy moa Léopold. Mbola tsara Léopold a! Ya tsara e, akory koa anao agny? Eh eh, tsara fô koa ato, vôlagna araiky sisa de efa teraka zah eh. Anareo anie variagna miresaka fô fa tsy mety mba misy présentation ô. Aa, zao izy ry patron e, io Léopold io anadahiko izy zagny mahatonga izy mandeha mamangivangy zah. Aa, zany moa izy ty, eh eh, faly mahafantatra anah zah valilahy. Tss! Vay avy lefika maty. Dikan'izany le zalahy tsy bonikiny hely ty zany nabikibo azy io? Azafady hely edy valilahy asa mba afaka mikoragna manokagna zany zay ndraiky anabaviko fô mahakasiky la famille mitsy le koragna eto. Aa! Eh tsy magnino zany fa daba sa nareo mandeha miresaka an-tokotany egny. Aa ia fa sady mamantagna mandeha mody za kô mikoragna aminazy an-tany ka. Zay fa veloma ary melao e! Ia veloma angia. Afa hitako hela Frederic ty raha n'izy io e! Karaha fanafangaraharo za ndraiky fandianan'izy io atao mididaka amintsika toy. Ana zany anie madama ohatran'ny efa tara farahana zany, izy ty niaraha nifagnarahantsika fogna e! Noho ny olombelogno tsy mahavita tegna de fampitavandra. Izy koa vôlantsika anie madamo nanjary nagnamboaragna ôlogno, antsika anie tsy nitavandra ôlogno fa vôlantsika tô fa nagnamboaragna ôlogno, fa nefa moa le raha tsy vitan'ny vôla kely e, tsy maintsy mitavandra ôlogno antsika. Ehe, tegna tsisy ôlo mahavita tegna marigny ambonin'ny tany tô e, na mahantra na manam-bôla. Nagnankory e, raha mbola voavinafika moa anao i? Ya, mbola voafika gadra e. Aa, ke magnankory moa programme anaze io ô? Fa za hitanà ndre ndraiky tegna mbola mavesatra amin'ôlogno e. Aa, eh, ziko ndraiky raha fahita ny kibonà io ndreo e, ke manakory le vola 20 tapitrisa? Ma, mbola tsisy nikitikitiky hely na nipitiny e, fa za miandry anà havoka gadra beky zegny mbô hizavana asa amy lômantsika tegna. Ela e, ia e, tsy manam-bola baka antegna tô ihagny resa ô, de araraotin'ôlogno feky vadin-tegna, eh, tsy sitrapontegna ndraiky zigny e, fô lahatra, tsy maintsy aretigna fô ndraiky. Eh eh, matokisa anà ravady fa Tô tsy hitako magnondroa eky, ary faharoa ny zaza tô mety efa nihinao eky eh! Ary zah efa tsy hiasa aminjareo eky, ialako mintsy tsy hiasa amindreo aka, ary zah matoky tsy maintsy amezanjareo vola fô zah isam-bola. Ary eto koa moa zaho Raissa o, tegna magnome toky anah mitsy. Mahazo matoky anah fô tsy atako eky le adalagna nampigadra zah teo igny. Le resaka fisefagna igny zany. Vognogno hitsinjinoavintsika amizay zah Ramamane. Ary aiza moa Lando ô? Eh, arô zare ndraiky eto boavenazy igny mikoragna. Ma, ravoravo ko nahita nanafika io ela ndo. Ka manakôry moa programme anareo landy ô? Mipetraka amindreo moa nareo io. Aa! Za boka tsy maintsy ndeha hipetraka matin alevo za fa efa faiza ndraiky elifahagna regny e! Ya, regniky jiaby koragna natanare teo igny. Anah ngiahy mbola tsy fay, matoa mamako mbola godaninao. Oa! Anah mô tao, ke karakôry ma studio? Akôry rô? Anah mô ampôty higadra ndraiky rô sa manakôry? Ahahaha! Zaho tegna fa fay studio e! Aha! Anah ngiahy mbola tsy fay fahitako anah io. Ary anah koa mama, ino raha nambarako anah tamizigny ino? Ehe, etako baka zah no hivolagna aminareo lahy ô! Ehe, zay izy nandeo ô! Ajanogno zegny adalagna nataontsika ty ela jiaby igny, hitako mijaly baka zanako io sady mahatsiaro menatra izy amy raha nataoko. Mifona aminazy aho zanako ô, izaho tsy hagnaraha magnan'igny eky zaho. Ary anah nandeo ka vao nihiava edy anah, tokony tsy koragna magnan'igny eky ataonao aminahy. Eh, marigny raha koragninà zany e! Ambilà feky zah andirikarika bazary agny andy zah kandra, ary tsy hagnampody elefagna magnan'igny eky fa tsô de mbala mikôtro arô ndraiky mpagnondroa, maty eky zalah zaho eh!